Mbola marary ny voly fanondrana eto Madagasikara izay miantoka ny fiodinan'ny toe-karena mampiditra vola vahiny fa ihany koa mamelona olona manetsy ny manerana nosy. Nahitana fianana 2.7 ny taham-panondranana lavanilina jirofo miampy ireo fanondranana avy amin'ny orinasa fakaba araka ny antotanisa farany navoaka ny banky foibe ny Madagasikara. Ho an'ny sehampiarina lavanilina noho ny fivangongon'ny tahiry izay efa mananika ny arivo taonina any ivelany ka tsy misy mpandray ireo vokatra vaovao no isan'ny antony. Ity sehatra ity izay raha ny fampanantenany any Rajoelina ny taona 2024 ny ampiakatra ny vidiny ho avo 3 eny. 7 taona aty aoriana ny totongana lavitra noho ny vidiny tamin'ny taona 2024 ary mitovy vidy amin'ny legioma ity or noir mampalaza ny Madagasikara maneran-tany ity. Teo ny fitsaban'ny fanjakana sy ny famerana ny vidiny fa isan'ny napotika ary nahatonga ny olana ihany koa izay tsy vova mandrak'androany ny fanomezana ny agrément ho an'ireo mpandrarà. Saika ireo nalala olona nanao kolokolo ny ankamaroan'ireo nazo izay fahazahon-darana izay fa ireo mpanondra nefa nisehatra ampolo taonany tsy nomen'ireo tompon'andraikitra natao izara izany. Eny taona mahery izay manao izay avelomany sisa ireo mpamboly lavanilina noho ny tsy fivahan'ny olana. Atete mbola tsisy olo maheno fa ny heno zao tsy mpividy amin'ny taona tena na mahita fa 10 000 ariary angamba raha mahita zay ihany le resaka mandeha di fotony. Fa tsisy olo tsisy azo antenena hoe fa sehampiarena lavanily ke misy fanantenana vaovao mety hipetraka mbola tsy any mihitsy fa zany hoe mbola teo ihany miverina fa tsisy ninonino zegny le zavatra misy. Mikorosofahana fiainan'ny communauté tegna mikorosofahana mihitsy fiainan'ny communauté satria ny zavatra inteherany mbola tsisy zavatra tegna mikorosofahana tsy afaka milaza nino mihitsy fa ahoana mo nataony no moaly ihany mitety de ina tapatsinay zay ny rehetrarehetra. Ankoatra ny lavanilina ny totongana hatramin'ny 7.700 ihany koa ny fanondranana ny jirofo raha teo anelanelan'ny janoary hatramin'ny martsa 2024 araka ny tatitra ny banky foibe hatrany. Antonio ny tsy fahafehezana ny fiovan'ny toetrandro izay nitarika fampitehan'ny vokatra.